Ao asio feo e. Io ndray alasan'ny vavan'lah, ty ny tena mahay vavy ty. Yeah, feony miaraka amintsika androany, arahana raloby eto ihany. Tsipaky raloby raha tsy mahavoa mahafanina raha mahasoa mahamanina. Yeah. Salama tompoko, manasa anao io anaraka an'ity vaovao ty, ty vaovao ty, ty vaovao ty. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila ahin. Yeah. Fandriampahalemana, ny alarobia lasa teo ny andro iraisam-pirenenana. Ny lalana tokony hizorany tapenany. No sady tsy azony ny anjara fitenenana. Sekretera jeneralin'ny Firenena Mikambana efa kôpin'ilay hoe sintona lakolosy koa ngamba ny Ban Ki-moon tany New York ny tenany. Nampaneno ny lakolosy ny fandriampahalemana. Hetsika hono isika ho an'ny famendrehana sy fitoviana eo amin'ny samy olombelona ary hiezaka mba hanamaintso ny tontolo ary tsisy olona na ray aza tokony hadino tsony. Ireo tanjona 17 ny fampandrosoana maharitra ihany koa dia efa nitantara sy namaritra fa ny fandriampahalemana dia miankina amin'ny fandrosoana ka ndao handefa aza matoritory tsony. Teto amintsika koa io dia nankalazana ary tanora no tena nomena sehatra tamin'izany satria tanora eto ny 65% ary madama mitaiza tanora zany dago. Ny fankalazana dia natao tao amin'ny NS Ampefiloha ary nialohavana dia be ilay izy moa. Kilalaon-tsaina, fanatanjahantena, fifaninanana sary sy hetsika ara-kolontsaina. Ny minisitry ny tanora sy ny fanatanjahantena, Jean Anicet Andriamosarisoa dia niteny hoe rariny raha omena sehatra ny tanora mantsy satria betsaka indrindra ny mponina malagasy. Tery Antaninarenina, ny Orthanase Rotary dia nanamarika ity andro iraisam-pirenena ity tamin'ny fizarana tantely tery an-jaridaina. Mba hanapohana vahona isa-maraina. Satria raha ara-tantara dia ny tantely hono amin'ny gasy dia mariky ny fahampiana sy fahafenoana. Ka zay no nanamarihan-dry zareo azy tao hoe manolora tantely ho an'ny manodidina anao. Tsy naheno an'izany feon-dakolosy zany raha ry zareo zay eny Soamahamanina. Tsisy akizara tantely zany koa teny fa kosa nisy fizarana lakrimozeny. Raha ny tena marina, an'iza ary ny tany? Any fanjakana any malagasy ihany ka iza no mivarotra azy am sinoa ra zany tsy rapaoly ihany ve? Aza manontany. Misy manao cinéma hoe hiaro ny tantsaha de nampiasain'ny sasany hery fa sao lasan'ny zalahy. Misy mody tsy miteny ao nefa efa te hihinan-kanina. Mandritra izany de sorona ny vahoakan'i Soamahamanina. De le hery famoretana de gasy ihany no asiany. Sinoa ve no omena tsiny fa vola ny azy no tiany e. Matoa io iadivana be taky zao de tsy le olona no jeren'ny Fanja fa le vola miodina ao. Ataovy betsabetsaka le tantely efa nifrehana bus aty mitady hisy vahona kely e. Hoy ireo mpitatitra hoe efa tsy azo ialana raha tsy hoe mitady vahaolana hafa ndray ny fanjakana ahafahana mitazona ny frais ho 400 zay efa ahiana hiakatra 500 nanome 15 andro an'i Fanja ireo mpitatitra raha tsy zany amin'ny 5 octobre io dia hiakatra. Tsara fidirana le mpianatra be dia be. Mihena ariary 100 isaky ny goûter. Ny taxi moa dia tsy azo itaxinana. Ando 500 aza efa hanahirana. Ka ny gasoil sisa tsy nidina hono mantsy raha efa nidina kely ny pétrole sy lasantsy hoy ny filohan'ny UCTU hoe lasa miditra perte ireto vy nahitana embouteillage reto. Satria ny UCTU rehefa nivory dia zay no tapaky ry zareo tetsy Ambodivona. Ary ny ATT sy ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa dia nanohatra an'ito fanapahan-kevitra ito. Ny filohan'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa Eugène Ratsimbazafy dia niteny fa hoe tsy vitan'ny tazomina ho 400 fa ny vidin'ny gasoil eny amin'ny pompe mila jerena sy ireo pièces tsy fanta-piaviana amidy eny an-tsena. Ny ATT koa niteny fa efa nisy ezaka tsara amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fiara fa kosa ny fanajana ny cahier de charge sy ny fitsipi-pifamoivozana mbola sarotra. Tonga dia mandray anjara amin'ny lalao maventy amin'ny Telma. Indesiko pisnaka sy karapanondronaka. Gagné gagné! Téléphone maro be, tomobile vaovao be. Merci Telma. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Ya, nefa tokony araka amin'ny fiakaran'ny frais, hoy Nef Benjamina avy ao amin'ny ATT. So kosa hitovy lenta amin'ny sarety ireo mpitatitra kosa, nefa tsy mety ry zareo ony, tsy afaka mpanantena fandraisana tonga lafatra, satria pièce ny assurance, patente miakatra, lefa efa mividim-bahoaka ve mora natakatra? Tsy efa ela be métro efa voafa 750 rony zareo vao teny lamina, ka efa 500 ny farabanky zany. Raha tsy hoe ahita vahaolana ny fanjakana, raha tsy zany zay tsy taingina am'zany. Firifiry mibetaksany tsy manara-dalàna moa ny mpandeha na tsy are aza de manakana ihany, ampin'ny tsolotra kely omenandrasefo akamakiory zandry fandraotsika iodiny eto. Misy lalàna mifeny fampiasana basy ary tokony ahazona baiko na misy tranga manokana. Trangany seho tao Tombotsoa Tsirabe ary tsy teo ihany nafaty any zoky omgive. Nisy zandary nitifitra taxi brousse ary sao de misy matoto manangatra kosa fa nisakany anony le fiara ka tsy nentiny janona, ary de nampiasainy ankoty faniraka avy hatrany pa esorona tamin'ny mahazandary azy. Ko raha tsotra ny sifflet fampiasana basy mbola ho adiadina na le sofera aza, ary azo antoka fa tsy maintsy totona ny sazy, fa mbola manjavozavo ihany aloha le zava-nitranga koa andro maraina tamiroa hoe naninona ny tsy nijanona le sofera ka nitifitra tsy nay nitifitra koa ny tireur, satria sady nandratra no nahafaty olona. Pneu nikendrena, lohan'olona indray mivoana. De raha nenjiky ireny dahalo reny zany de le omby fa aza le dahalo nikendrena. Ary ny afera Jaovato, hoy ianao, fa misy inona ny vadiny ranga de ahin'ny samifinina fa hoe mamotsy vola de nahazo fampiantsoana, nefa tsy nanao an'izany ny vadiny ony. Ny vadiny ony ohatry ny fony ka raha voakasihana de ny ainy ny voadona, ka mangataka porofo amin'ny samifinina ingia Jean Pierre Laisoa, député an'Antala. Na gaga, hoy izy, de voavolana vitsy no mipetrahany DG an samifinina io teo, de zao sahady de mepanga ny vadiko izy, nefa za, hoy ihany izy, ny tokony hampanatsondro zareo, satria izy tokoa, raha araky ny filazany ihany, de mpanondrana bois de rose ara-dalàna, mbola tsy nanana olana tamin'ny fitsarana. Rehefa misy ny vola nga moa misy olana zany? Sady nampiny tamin'ny hoe fandotoana fotsiny koa animbany sariny eo amason'ny filoha, satria izy kosa aloha isan'ny fototra ny orenan'ny antoko eo amin'ny fitondrana, de ny HVM. Yeah, de samy manana ny manahirana azy, fa hivadika resaka fandray aloha sika menakavy. Ianao variana amin'ny tango j'aime amin'ny Facebook, nefa ny tena fahalalana de any anaty boky, ka ho anareo tena tia mamaky an'izany ka mba te hanitatra ny fahalalana, de tsy atao fonina mofo akondro na mofo laisoa, fa namoaka boky Alia Béatrice Assoumacou, Rite funéraire en pays Sakalava Boeny dans le nord-est malgache. Ny mpanoratra de mpampianatra ao Mahajanga no sady reny, ka asainy ianao amakimaky azy. Resahany ireo fombafomba atao amin'ny razana zay henoin'ny velona ary mitasy mitazana, ary tsy sakana amin'ny fampandrosoana ozy akory, fa raha mandeha ianao voatory hoe tia ny lalana zory. Ka raha manana hafatra, hoy izy, ny Sakalava ho an'ny olombelona rehetra tsy akifidy tava, de hoe ny hazavana taratry ny lasa, hoy izy, no hitsilo ny ho avintsika rakizy. Ny fomba tokoa, ny fomba raha havana no mitondra ireo sotoavina, ka samy mieritreritra, samy makalesona ny razana aza foazina sosika indray miesona. De misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao. Misy sary, misy sira, misy hira tsy mitanila ha, yeah. Sady arahana amin'ny feo reo ry zareo fa tsipaky raloby raha tsy mahavoa mahafanina raha mahasoa mahamanina aya.